Ie, raha ny tantaran'ny CSBDT dia nisy trano efa nitsangana izy ity dia nisy vita teo anivon'ny commune. Dia nitady financement zany ny commune dia olona roa zany namaly an'izy teo ny Lions Club dia teo ny Europeana izay nafahana tanteraka an'ity CSBD Ambaniala ity. Efa ela ihany izy ity tokony niasa ary tokony opérationnel kanefa moa ny zava-misy raha mahalala eo amin'ny telo-bola dia efa nandoa-baravarana izay teo amin'ny Europeana dia izay nafahana nanolo-tana ireo fotodrafitrasa. Eh, raha malala moa fa ny fanjakana manampy ahy amin'izao fotoana izao a, kanefa na izany na tsy izany ary a, eh, sy ny ratsika malala fa zay ny fanjakana dia niezaka ihany zay nandoa-bavany tamin'ny fanjakana tamin'ny fotoana avy, kanefa ny moa nahita financement zay teo antenantenany zay dia zay nahatonga an'izy a, fa ny fanjakana miezaka manampy kosa izy a eo amin'ny lafiny eh, ara-pitaovana izany. Ah, ny nanaovana an'ity moa izany ny fanampiana azo tamin'ity dia 300 millions de francs izay ny financement azo tamin'izy ity a. Fa nefa na eo teo ara izay vola izay dia be da be ny zavatra mbola hita fa tokony hatsaraina, indrindra fa eo amin'ny lafiny efa resako tamin'ny kabary teo, eo amin'ny lafiny ara-pitaovana izany a, be da be no mbola tokony ampiana. Dia efa nanaiky moa ny minisiteran'ny fahasalamana teo hoe ho avy a, dia amin'ny herinandro aho no maka fitaovana amin'izao izay. Raha ny statistique ny sisa dia tena mitombo isan'andro isan'andro ny olona mankeny satria fokontany Ambaniala izy ity dia misy commune misy fokontany anankifito eto amin'ny commune Andranahoatra dia misy fokontany anankiroa zany a manodidina fokontany Ambaniala izany hoe fokontany anankitelo zany a no miditra eto amin'ity CSBD ity ka ny antsasaky ny mponina eto Andranonahoatra mihitsy amin'ny commune no misitraka an'ity izany eo amin'ny any amin'ny 35 mille eo zany a no misitraka an'izy ity fitsaboana eto Ambaniala ity. Efa nisy SPDE ihany koa eny amin'ny faritra nisy tena Akanisambatra. Izany hoe SPDE Tananarivo izany misy anankiroa. Dia ny anankiray niaraka tamin'ny financement européenne resaka accouchement ny any. Dia efa vita koa izy fa miandry fitokanana ihany koa fa efa vita izy fa problème ilay sisa eo amin'ilay resaka rano. Raha isika mahalala moa problème rano amin'izao fotoana izao fa somary tsy misy dia rano tsy sokafana ilay Le salle d'accouchement eny cité fa efa misy izany hoe CSPD kosa tany tany Andrano commune Andranohitra amin'izao fotoana izao. Ny fitantanana ny parking eny amin'ny cité zany dia izy io zany a ny tena marina moa raha ny lalàna dia tsy mahazo mitambola ny fokontany kanefa ny a efa niraisin'ny commune tanana izy io a dia nisy fampiresana tamin'ny fokontany Akany Sambatra izy io a dia efa misy fampiresana zany manokana momba an'izy io a dia izany hoe iaraha-mitantana io zany izy io amin'ny fomba fitantanana azy.